Urban Futsal Indahar vous présente e-sport. Merhaba tompoko, manasanao anaraka ny fandarana e-sport hatramin'ny farandray izay hitaterana aminareo vaovao ara-panatanjahantena. Etina etsy amin'ny kianja mitafina korondrano ny faran'ny herinandro ity ny dingana famaranana eo amin'ny fiadinana tompon-dakana Analamanga ho an'ny taranja volleyball. Lalao famaranana telo no anakatonina ny fiadinana tompon-dakana Analamanga ho an'ny taranja volleyball ny alahady ho avy izao. Ny fionan'ny CSA sy ny GNVB ho an'ny sokajy divizaona faharoa lehilahy, ny fifandonan'ny COSFA amin'ny AZI kosa eo amin'ny sokajy lehilahy divizaona voalohany ary ny fampikatroan'ny VBCD amin'ny AMVB eo amin'ny sokajy vehivavy divizaona voalohany. Raha tsy efina ny vokatra teo manasadalana dia nampiondrika ny HZMA tamin'ny setatelo no aotra ny CSA teo amin'ny sokajy divizaona faharoa rehefa nandavy ny AZI tamin'ny telo no aotra ihany koa ny GNVB. Teo amin'ny divizaona voalohany kosa indray tamin'ny setatelo no aotra no nandavon'ny COSFA ny VBCD raha roa no aotra no nandreseny Azia ny 3FNS ho an'ny sokajy vehivavy dia lavi ny VBCD ny Azia ary ny BIAS kosa no nifandona tamin'ny MVB ka dia noverezina tamin'ny setatelo no aotra. Hitramin'ny andro fahatelo ihany koa ny fiadinana ny tompon-dakana Analamanga ny baolina lavalava na ny top 14 etsy amin'ny kianjan'ny Maki Andohitapenaka lalao maro no hanamarika izany. Eo amin'ny andro fahatelo an'ny fidinana tompon-dakana Analamanga ho an'ny ligue izay totosana etsy amin'ny kianjan'ny Maki etsy Andohitapenaka ny asabotsy ny alahady ho avy izao. Raha ny fandaram-potoana dia hiakatsehatra ihany koa ny ao anatin'ny divisiona faharoa ho an'ny vehivavy ny FTM Vetsimanjakaray hifandonana amin'ny RC Tam arahan'ny fanjananjanahary sy ny FTVL. Aorian'io kosa ny ao anatin'ny top 14 ao anatin'izay andro fahatelo izay. Ny Baikely Manohatra Vetsiakasana hifandonana amin'ny 15 Famili, ny Mena Valahana kosa izay nandresy fandroany dia hikatroka ny ekipan'ny miaramila hofarana ny ekipan'ny Iarivo Rugby Club sy ny Tam Vetsy Anosibe izay lalao ho an'ny asabotsy izay. Ny alahady kosa fahatelo ambin'ny folo ny volana septambra ho an'ny vehivavy ao anatin'ny divisiona faharoa ny 15 Roza hifandona amin'ny RCTS ao anatiny izay dia hiakatsehatra ihany koa ny ao anatin'ny top 14 ny Savony Ruto Tropical milalao hifandonan'ny ekipan'ny Besetroka, ny ekipan'ny Ambondona kosa hikatroka amin'ny ekipan'ny Tsimabe Dongona ary ny Maitsokely Vetsiakady Fotsy dia hifanatrika ny FTM Vetsimanjaka ray ary hofarana ny fionana lehibe izay hifanatrehan'ny ekipan'ny Ingiandrinana ny 3FB sy ny TFA izay mpanjaka ny kartie nefany dia saika resetrany no hiatrika izay lalao izay ny alahady ao anatin'izay andro fahatelo ho an'ny fiadinana ny tompon-dakana Analamanga io ny tontolo ny baolina lavalava izay. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray mahakasika ny fifaninana eo amin'ny taranja tenisy dia fantatra izao fa tafita amin'ny dingana famaranana i Penetà. Vitan'ilay italiana laharana fahaina amby roapolo eran-tany ny fanamby ny omaly teo amin'ny fiatrehana ny fifaninana iraisam-pirenena eo amin'ny taranja tenisy 7-3, 6-4 ary 5-2 no nanintsana ny Flavia Penetà ny Petra Kvitova ilay mpilalao tenisy laharana fa efatra eran-tany tanatin'ny dingany ampahefa-dalana omaly tao New York. Ady mpamantarana andro ora sy 3:30 no ny fampikatroandro tota tamin'izany. Ny taona 2000 no nolomanosan'ny Flavia Penetà voalohany teo amin'ny tolon'ny tenisy 3:30 taona izy ankehitriny ary fandroany amin'izao no niatrehany manasa-dalana tamina fifaninana iraisam-pirenena taorian'ny Open du Canada iray amin'ilay Roumaine Simona Halep sy ilay Bielorusse Victoria Azarenka no iaona aminy eo amin'ny fidinina faharoan'ny US Open. Atreto fitaonantsika tompilasy tompovavy isaorany be masiaza tao ambadika taony anarisalata fanotosana ny fandarana ankasitrahaka ihany koa ianao tany atokatra ny tany raha pitsondray ny fotoanantsika manaraka mandrapitafa tompoko avec Urban Futsal